Faly miarahaba anareo izay ekipan'ny Météo Malagasy amin'ny fahatratrarana an'ity lahadin'ny Pantekôty tamin'ity taona 2019 ity dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Raha ny toetrantsika moa dia mbola tsy misy fiovana firy fa ny orana saika mbola amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny dia ny aty afovoan-tany metimety hisy erikerika kely, ny amin'iny faritra andrefana moa dia maina ny andro fa amin'ny ankapobeny dia mety handrivondrivotra saika manerana ny Nosy fa toy izao ary no mety ho toetrantsika rahampitso maraina. Hisy orana miatoato izany aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo Atsinanana dia torak'izany koa aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary aty amin'ny ilany atsinanan'ny Haute Matsiatra iny. Rahondrahona ny andro ary mety ho arahan'ny erika aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ilany atsinanan'ny Analamanga. Faritra sisa izany dia hifandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia andrahona ny andro aty amin'ny faritr'i Diana fa hitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany dia mitoetra torak'izany hatrany koa ny orana ato amin'ny faritra Haute Matsiatra. Hanerika hanerikerika torak'izany koa ny andro aty amin'ny faritra Analamanga sy ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i ary Alaotra Mangoro. Ny faritra sisa izany dia ho maina hatrany ny andro. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia ny morontsiraka izao dia any amin'ny 20 degré celsius hatramin'ny 22 degré celsius. Ny aty afovoan-tany moa dia 8 degré celsius amin'iny Vakinakaratra, 11 Fianarantsoa ary 12 aty amin'ny faritra Analamanga. Ny tolakandro indray dia hisy fidinany kely indray ny maripana indrindra ny aty afovoan-tany izay eo amin'ny 19 sy 20 degré celsius. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana moa dia 27 hatrany amin'ny 28 ary amin'iny morontsiraka andrefana hitantsika amin'izao 29 degré celsius hatramin'ny 32 degré celsius, mahatratra 33 degré celsius izy amin'iny faritr'i Betsiboka iny. Raha ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray dia andrahona ny andro any Paris sy Nairobi, hifandimby rahona sy masoandro any Milan sy Johannesburg ary hikotrokotroka mety ho arahan'orana ny any Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireo nosy manodidina antsika ireto indray dia hifandimby rahona sy masoandro any Comores sy La Réunion. Baliaka ny masoandro any Maurice ary hisy orana tandrifin-drahona ny any Seychelles. Izay indray ny afaka afampizaraina aminao amin'izao hariva izao. Tsika moa rehefa fety izao dia hoe zatra hoe mitsangatsangana rehefa alatsinainy Pantekosta ka araka ilay notenenina teo hoe mandrivodrivotra izany ny saika manerana Nosy indrindra amin'ny faritra atsinanana sy ny aty afovoan-tany dia mba mitondra akanjo mafana ihany rehefa mivoaka ny tanàna raha hoe hitsangatsangana izany. Veloma ry tompoko.